Tsara. Kolo FM manolotra ho anao Karma, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Ho velomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'i Sofaniry, Ny Ravo. Mandray feo, Feno Hasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. Ah, salama naleo, ah, naleo ah, dada mama naly. Eny tompoko, izay ny ray aman-dreniny. Izay ny ray aman-dreniny tompoko. Ary fantatrao koa kay ilay zanakay? Ah, mahafinaritra zanakao madama, tsara. Inona na azo atao analeo, tsy mbola misy lasopy aho an. Miala tsiny raha tonga anelanelam-potoana izay mivady e. Fa misy zavatra mba ilaina fanampiana avy aminao tompoko. Inona zany dada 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 maly lazao tsy problème tsy problème vola misy. Tsy izany re monsieur Wetrana fa hitanao fa mbola hampiditra mianatra miala izay io dia tsy ampy re ny eo am-pelatanana e. Sao dia mba afaka misambo-bola aminao izay dia efainay rehefa mampiaka-bokatra izay? Zany hoe naleo mindam-bola amiko naleo zany? Eny tompoko, izay indrindra raha mba azonao atao. Mahazo matoky ianao tompoko fa tsy hamitaka anao amin'izany izay e. Tsy maintsy efainay ny vola omenao vao miakatra ny vokatra eny an-tsaha tompoko ô. Ka anao dada Mialy mieritreritra vola ohatrinona ilainareo? 1 tapitrisa ariary tompoko, 5 millions FMG. Somary betsaka ihany ny vola ilainanao nefa tsy manina tsy problème ilay fa azonareo antoka fa tafavelona volako. Moa ampianarana mialy koa tsara tsy maninona fa omeko anareo vola io. Ah, misaotra tompoko. Fa mialohan'izany atao taratasy fifanekena dia ah, miala manao sonia. Ah, tsy maninona mihitsy tompoko fa ataonay izany ah. Dia misaotra betsaka anao monsieur Wetchan. Ah, misaotra monsieur Chan. Ah, azafady madama Lamose a. Eny tompoko. Ah, mialy firy taona? Andray 18 taona izy izao tompoko. Hay ve tena mbola antonony tsara an? Ha? Fa antonony amin'inona moa izany monsieur Chan? Hay ve, ah, mbola antonony tsara izy. Ha? Fa antonona amin'inona moa izany monsieur Chan a? Ah, le mbola no fianarana. Hay ve. Ato ela be tonga de meko vola androany le vola de efa vita taratasy tsy problème. I, misaotra tompoko mety foana, mahazo matoky anahy ianao re. Fa tsy niresaka antsika fa ina daholo vokatra lefa miakatra antoka. Tsy maintsy mbola hisy olona ilahako hialaka aminareo hanala-maso azy mantsy. Mamboly vary izay tompoko. Tsara. De mbola tsy manambady mialy tsy mianana sipa. Ah anka, mbola zaza mianatra anie iny tompoko e. Mbola tsy miditra amin'izany resaka vadivady izany izy e. Rehefa vita ny fianarany any aoriana ka sendra ny anjarany izy dia tsy maintsy hiditra amin'izany fanambadiana izany kosa ka. Mazava zay dada mazava. Tsara zanakareo, tena tsara, tsara mihitsy. Izany ve? Misaotra monsieur Wetchan. Tena marina teninareo ve fa mbola tsisy na sipasipa izy? Ah, mbola tsy manao an'izany iny ka. Ok, atao taratasy amin'izay tsika milamina, mena vola, mena vola nareo. Ô ramatoa ty a, mba tsy nampoiziko tsotsotra kely ohatran'iny ity monsieur Chan ko. Efa miteny anao anie aho fa mahamewa izy fa ianao no sarotra resen-dahatra. Eny e, vita ireny fa dia ny mamerina azy ny sisa. Tsy ho moramora mantsy izany a. Tsy maintsy vitantsika re io rangahy ty fa aza be fanahiana a. Hum, moramorainao kely ilay izy a, nefa dia zavatra isan'ny hanahiran-tsaina mihitsy. Ianao koa izany. Zavatra hahasoa anjanatsika ve dia lazainao fa hanahiran-tsaina anao? Eny oa. Matoa nomen'i Monsieur Wetchan antsika iny a, tamin'ny fony mihitsy, sady izy ary tsy nanana ahiahy akory fa dia natoky antsika ery. Eny oa e, natoky ery ko. He. Ah, dia ahoana patron, inona no tena anton-drian'izy mivady teo ireny ka? An? Ka tonga teo izy Bela nindrana vola. Ampidirana mianatra mialy. Tonga tsy nantsoina ozy ny lazanareo fa nasesiky ny vola, nasesiky ny vola. Dia eny hoa patron dia nomenao an'ilay vola zany izy, le notadiaviny? Fa i Bela ve mitapy? Nahoana tsy omena? Ray aman-dreniny mialy mila omena fa leny vola leny tsy maintsy anomezan'izy zareo ny mialy ana. Lasako mialy. Voafantotra amin'ireny vola ireny zareo. Fa avelao aloha ampiasainy fa ho lany ilay vola vao miresaka antsika Bela. Dia ahoana izany ny plan amin'izany patron? Alefaso lavitra saina fa aza atao fitelana satroka fotsiny Bela tena tsisy saina, tsisy saina aloha Bela. Azoko azoko an-tsaina ihany patron a. Ah, may kely ihany ka. Ah. Fa zao Bela an. Eny patron. Mila mandalo amin'zareo Bela mijery fananany zareo rehetra. Ah. Entina mitety zany ianao dia alaivo saly avokoa. Eny ary ah, tsy maninona izany patron a. Dia ataona nefa mialika ah. Ka lefa avy nandany le vola taty amiko izy mivady manomboka mihetsika tsika belamela mihetsika amizay. Misy kôkô mihitsy ianao ty patron a. Sinoa marina manko tsy lany bal. Ka ny gasy mbola ambakaina, mahita vola de falifaly. Ah, ka za koa nge gasy de sao de ambakainao kosa patron a. Mila fetsy, mila mahay bela, mazava te mahay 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 bela mahay. Ya, mazava zay patron a. Ah, ohatray tsisy intsony ange le zavatra nisotrotsika teo e. Ka mandana maka. Ataovy le mahelihely raha mbola hisotro bela fa za angamba tsy hisotro intsony. Ay, mbola hanampy mihitsy ako. De ahoana marina aloha zany ny androany e? Sao hijerena sipa hafa aloha ianao mandrapaha a? Ka ty mahita, ty mahita. Alao kelikely fa tsy le matavy be. Ah, misy mbola taille fine mihitsy zao hitako ako. Sady tia vola be zany ko. Omena vola kely de manaiky. Malaky bela de andrasako am sambla. Ya, rehefa avy eo antsoiko fa efa ananako ny numéro-ny ka. Tena mety fa bela le farany teo latsy, latsy, tena latsy tsy tiako. Tsy mety. Iza le tsy tian'i patron zany ka? Le matavy be ohatran'ny kisoa. Hay Nirina izany lazainao zany, tsy tia sipa matavy zany a. Aleo fa ataontsika am'le mahia indray patron a. Feno fotsiny vola, lasa ny vola bela, lasa. Eny e, ok, ok patron a, ok ary. Fa hono ary Neny? Ahoana akia ry Mialy? Fa nahita vola be taiza hoa nareo e? Sa ny varotra inona no manam-bola be? Fa manam-bola be ahoana koa moa izay e? Ka sendra hitako nareo sy dada nanisa vola be ko. Hay ve e! Vola etoanandry amin'ny fianarana ireny dia aza anontaniana hoe vola taiza. Rehefa mbola hanohy ny fianarana ry dia mifaly sy miravoa. Eny e! Nahoana moa aho no tsy ho faly fa mba tiako fantatra fotsiny. Dia rahampitso moa aho le mankany an-drenivohitra? Ie. Rahampitso ndry miakatra manomana ny fianaran-dry amin'izay. Inona avy moa ilay mbola vidiana a? Mila mividy ordi portable aho an, dia mividy Android koa. Ireo mantsy no tena miasa eny amin'ny université ianarako. Hay moa, tsy mividy kahie intsony izany? Mila kahie ka, fa tsy dia betsaka. Dia tonga dia mijanona any aho sa mbola miverina ry Neny? Tonga dia mijanona any fa hanao inona aty indray moa e? Mifantoha amin'ny fianarana atao fa alaminay ny aty ambanivohitra. Tena tia marina Dada sy Neny matoa mahavita mikarakara ohatr'izao. Fa avy-tokanay anie ndry ry Mialy e. Rariny loatra raha maniry tafita ndry izay. Dia ataovy tsara ny fianarana a. Misaotra Neny a, tena misaotra. Rehefa any aoriana any ka mahavita fianarana aho dia tsy maintsy mamaly babena anareo. Aza mbola mieritreritra an'izany aloha fa ny fianarana aloha atao tsara e. Ze azahoana diplaoma atao. Eny Neny a. Hum, fa tsy mialy ve ny mankaty amin'ny toeram-pivarotana iny he? Tena izy mihitsy ny mivimbina sakaosy be iny. Andeha hiakatra any an-drenivohitra amin'izay izany e? Manahoana ianao? Manahoana ianao a? Toa miavona be. Manahoana e? Ah, inona ny atao an-dry izay ka ha? Anaovy savony indray azafady. Dia asio mofo dipaina roa koa. Ah, izay ihany e? Ie. Nefa misy cadeau avy tamin'ny patron anay izao tiako. Mba mena an-dry nge hono e. Hum? Vao saika hanatitra azy ity tany aminareo mihitsy aho fa ndry moa izany tonga dia efa nandalo dia zaiko. F'inona ity? Hum, dia tena tsy fantatro ka. Ah, raiso dia jereo e. Eo e! Hum, akanjo. Dia inona ny antony nanomezany an'ity ho ahy honky? Hum, ho entin-dry mianatra any an-drenivohitra honko, izay ny hafany. Hum? Izany ko. Tamin'ny fomba ahoana no nahalalany fa hiakatra any an-drenivohitra aho? Hum, aiza moa no hahalalako an'izany ry Mialy fa ndry koa dia. Hay moa. Fa izay e, veloma ianao sao tara taxi-brousse aho. Oay, ity ny volanao. Saika hadinoko fa azafady. Aha, tazono ataonao sakafo eny an-dalana fa tsy maninona mihitsy ry Mialy a. Toa mba lasa tsara fanahy kely hoa nareo amin'izao e. Misaotra ary e. Lasa fa veloma. Eh, veloma ry Mialy a. Raha mba fantatrao mantsy ry Mialy ny ambadika ireny a. 18 Petit Beurre nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Sokobis. Gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Karma, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'i Rakoto, Faly, Sinez. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo. Nandre feo, Feno Hasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nahantontosa, Djihad.